Tonga nitsidika sy nankahery vehivavy miavotsy avy amin'ny faritra 30 manerana ny nosy nanatrika fiofanana momba ny aina andro asy fanaovana mofomamy tetsy amin'ny lapim-panjakana iavoloany tolakandro teo ny vadin'ny filohan'ny repoblika Ramatoa Mialy Rajoelina. Iverina indray ilay rivotoza Fredy nahazo hery sy nivadika ho tempête tropicale modérée raha ny fampitam-baovao avy amin'ny sampana mpamantatra ny toetrandro androany. Tsy mbola misy ahina ny lemaka Antananarivo na dia ho azy ny oram-biny sesy andro maromaro izay hoy ny avy eo anivon'ny Abipa nahitana fiakarana aotra faingo aotra 7 ka hatramin'ny aotra faingo 7.3 ny renirano dia ny ikopo izany sisaona ary imamba tao anatin'ny 4 raha ny fanazavana mbola hiakatra ihany koa izany atao anatin'ny 20 manaraka. Miaraba tompoko lahy sy tompoko vavy ary manasantsika indray izay anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany eto amin'ny fahitalavitra viva araka ny hitantsika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia tonga nitsidika sy nankahery ireo vehivavy miavotsy avy amin'ny faritra 30 manerana ny Madagasikara nanatrika fiofanana momba ny hainahandro sy fanaovana mofomamy tetsy amin'ny lapam-panjakana iavoloany tolakandro teo ny vadin'ny filohan'ny repoblika Ramatoa Mialy Rajoelina. Fiofanana izay novolavolain'ny vadin'ny filoham-pirenena niarahana ny asa tamin'ireo mpiara-miombona antoka ho fanampian'ireo vehivavy avy amin'ny lafivalon'ny nosy mba hahazo fahaiza-manao ka afaka ampiasa izany any an-tokantranony sy ahafahany mahaleo tena ihany koa miaro volatsiferana sy Ando Rajandrahibe no nitrandraka vaovao. Vehivavy mahery ny 100 ireto misitraka fiofanana momba ny nahandro sy fanaovana mofomamy ireto. Vehivavy avy amin'ny faritra 30 manerana ny Madagasikara izy ireto ary niavaka ny toerana nanaovana ny fiofanana mandritry ny 3 satria teto amin'ny lapam-panjakana iavoloha no nampiatra anazy ireo. Tafiditra tanteraka anatin'ny fankalazana ny 8 Martsa izao fiofanana izao. Izao izay vao afaka nanao payé de crevette. Mbola tsy nahafantatra n'izany izay raha tsy taty dia misaotra indrindra ohatran'izay koa ny panier de poisson, ny grillé de poisson, dia pâte à crêpe, dia nanao koa izay pomme frite dia misaotra indrindra tompoko fa nahafinaritra be mihitsy ny zavatra nataonay taty dia misaosa. Faly izahay felony fonay satria tsy nieritreretinay hoe 8 Martsa ro nandehananay toka izahay manday raha soamolo ho zarainay amin'ny namanay any. Fa mianatsy an'ireto avao zahay aminay any fa nangala ny aro fenitra tena hoe ny manara-penitra nataonay taty koa zarainay amin'ny namanay ilay mankasitraka. Ka tsy voatery hoe metra restaurant be ireny mihinana zavatra tsara fa azo ampiasaina tokoa ilay izy ao an-tokantrano arak'izay zavatra nampianaranay teto ka tena feno hafaliana tokoa izahay nampianaranao amin'ny reto sakafo reto. Karatra navedany tamin'ny chef dia aika misy refiny avokoa ny karoty sy ny arco vera sy ny ovy rehefa tetehana dia be foana izay dia efa hainay dia mihitsy izahay. Le manomboka androany izahay le nafavy amin'ay androany hagnofany koa ty longo ay roakemba manahaka anay koagne ty fiofagnany ny azo ay toy aho le hahatonga anay ho roakemba hahaleo tegna amin'ity mba ho antoko ity fampandosoagna lovanjafy amin'ity faritsy androy. Manome toky ihany koa izahay reto fa ho ampitainay any amin'ireo vehivavy any amin'ny distrika misy anay sirairay aby dia mba ho fanabeazana ny ankizy vavy ho viavy mahaleo tena aby iahy reto ho antoko ny fampandrosoana lovainjafy. Aminay gnany misy tondro vidy moa gn'agnarany aminay agny vidy misy anio aminay gnany laha mahandro anazy ahy aminay be rano satria sy ainay laha androana hay tisy nahitanyity tono tondro ty tony vily gaga hay kaiky misy avao koa miroa fitinoa vilako ity dia magnome toky ianareo iahay izay solotegnany viavy miavitra sy ny vehivavy lakoro hoe 8 Martsa ihany koa fa ampita ame namanay izay sy taty ary hagnatanteraka sakany sy andavany hay izay rehetra azonay tatiky. Zahay boaka boeny ravoravo
satria tsy mahazatra anay baka fanaova ty mofo amin'ny lafariny ty loatra fa zahay zatra mandoky godrogodro amin'ny voanio ny any ty zahay nahazo fampianarana di ravoravo ary zahay koa andeha mpianatra namanay sasany agny mbô tsy mahay ireo tena manavotra ny vehivavy ianao vehivavy marobe ireo izahay ohatrinona ny lany ary indrindraindrindra tompoko dia ny tanjona tao anatin'ity dia ny hoe mba hanala ny tsirairay avy asa mba haleo tena faly ary misaotsy betsaka anareo fa nagnomenay fahalalagna anareo fa tsy hagnavatsy mofo zahay fa fahampianatsy vehiavy miavitsy ary hagnome tompo ianareo fa hahay mofo zahay tsy hagnavatsy mofo afordepeagny tsara ireto zavatra fifagnanazina ireto zany iahy nazo anazy tatika nefa mampagnategna iahy fa ny viavy rehetrarehetra agny a dia ho apa homenay anzaho fifagnana azy nay zaho koa mba veloman'ny tegna koa ary tena ho viavy miavitra tokoatra iahy iahy elabe da sisy raha fatrako sisy raha hay da sy gnynandro firapay etoa hay zao sy da mahay an'ity karazandraha tiky hoentinay agnasoavagny manomboka ame zanaka mbadinay ame fiarahamony misy anay ame firay fikambanagna aminay mba afanay mivelona Nampahery ireo mpiofana ny fandalovana ivadin'ny filohan'ny Republika sady filohan'ny fikambanana fity nitsidika azy ireo nitolakandro teo. Akora tsotra sy fitaovana azo ny vehivavy rehetra ampiasaina no nampitana ny fahalalana ho andreo mpiofana. Ho mariky ny fandalovana ireo eto andrenivohitra dia ampitiavana no anolorana anareo fiofanana mandritra ny telo andro. Mahery ny efajato miravavy anareo no misitraka ny fiofanana momba ny cuisine sy patisserie eo ihany koa ny fampianarana mikasika ny fomba tsotra fitantanam-bola na ny gestion simplifiée ny fandrindrana fiainam-pianakaviana ary fanentanana momba ny ady amin'ny herisetra izany natao mba hahazonareo traikefa sy anana fahaleovantena ihany koa koa ho ampery antsika eto ara ny masoa sy ny mafinaritra ary mino a fa hipetraka ho fahatsiarovana tsara ho anareo izany rapitsika mbola miona mbola mitohy ny fampiofanana rapitso a mianatra ny fomba fitantanana araka ny teneniko teo izany hoe ny gestion simplifié ny tanjona mantsy dia hoe ampitaina aminareo ahoana ny fomba fikarakarana sakafo fanaovana mofomamy sy ireo zavatra nianaranareo maromaro teo nefa ihany koa ahafahanareo miavitra le izy dia tsara ny mianatra ny mitantana ny vola zay azo satria zay vola azo afaka hividianana zavatra hafa indray afaka hividianana fitaovana indray a ary indrindra afaka andefasana ny zanatsika vavy hianatra ary mampirisika atsika hatrany a mba andefa ny zanatsika hianatra satria ny fianarana no lovatsara indrindra ankoatra ny fampiofanana momba ny nahandro sy ny fanaovana mofomamy dia ampianarina ny fomba fitantanana tsotra gestion simplifié ny fandrindram-piterahana ary ny fanentanana momba ny ady amin'ny herisetra ihany koa ireto vehivavy reto rampitso no anatanterana ny fizarana ny marim-pankasitrahana ho andreo mpiofana rehetra ny vaovao ny fahasalamana kosa indray dia olona miisa 5000 iray alina eo eo isan'andro no misitraka tolotra ara-pahasalamana sy fanentanana maimaim-poana tamin'ny alalan'ny karavany medikala sarobidiny haiko tetsy amin'ny boriboritany fahatelo fanavotana ho andreo mponina sy ny hetsika ara-pahasalamana maimaim-poana sy manakaiky vahoaka tahaka izao raha no nambaran'izy ireo ity hetsika ity izay tafiditra anatin'ny fanamariana ny andro ny 8 martsa andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy ary iarahan'ny fikambanana fity tarihany vadin'ny filohan'ny repoblika ara-matompo Mialy Rajoelina sy ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ary ireo mpiara miombonantoka manatanteraka moa izany Sasilvain Hansetra Andrianabo ary Anjara Randriantso no nanangona ny vaovao nobabenjanany avy eo amin'ny tokantranony tao akady fotsy ity renim-pianakaviana ity amonjy ny karavany medikala ho an'ny boriboritany fahatelo teto antanymena be
Efa tsy nahatsanga nitsony izy nandritry ny iray volana. Nitsabo saingy niavy tamin'ny karazana otry izy noho ny fahasahiranany. Fa navoatanaina ny fisinty hetsika mampisitraka tolotra ara-pahasalamana mamem-poana sy manakaiky vahoaka ity hoy ny fanazavan'ny fianakaviany. Ah, efa nanomboka teo amin'ny iray volana teo angamba naratra. Dia tampotampoka teo, tazo aloha ny eto ambohan'ilay izy hoe voan'ny tazo. Dia tampotampoka teo lasa tsy zakany ny ilany havanana aloha. Dia farana tsy nandeha intsony. Dia nitretena tao an-trano ohatra ny vidividy fanafody nena izay tsy ampy izany. Dia avy eo mba izy voka-tsoa ihany izany ilay izy mba nanomboka nahenao an'ity izay dia nankaty hoe satria misy fanafody lafo. Ny antirenim-pianakaviana manaraka ity indray. Efa antaonany maro no nolazai ny mpitsabo fa tokony hanao fitiliana ara-pahasalamana manokana izy. Ny aretany aretiny. No dia tsy fantatra ihany koa satria dia lafo raha ny sara ny fitiliana nampanovina azy. Androany, nandritry ny karavany medikala sarobidy ny haiko no nahafahany voalohany mahalala tsara ny fahasalaman'ny vatany. Zaho ny tonga namonjy aho satria nahenao ilay izy tamin'ny radio dia izay tsy manam-bola dia aty hoe maimaim-poana dia nandeha izay. Efa ela. Mamoky rafiny eritreretiko atao taty. Nandeha tao andra fangendrena valina dia natao andra fangendrena valina indray nandeha fa nalay ao ambadiky ny andra fangendrena valina io. Tsy haiko hoe inona ny anarana io. Dia natao ny teny an'ilay prix dia tsy nanana fahefam-bidy dia nijanona. Dimy alina sy roa hetsy. Tamin'izany dia zaho teo efa misy zafikely dia nahenao an'io hoe maimaim-poana dia mba nankaty hoe hijery. Tsy indray ny mpianakaviana iray ny irery ihany fa vehivavy ampolo no nitandahatra hiditra tato amin'ity mpitsabo nikirakira manokana ny fananany vehivavy ity. Fizahana ara-pahasalamana, fanafody maimaim-poana, torohevitra sy torolalana ny mpitsabo anositrahana eto. Ny natondriako tao aretina anatin'ny kibo dia nijerevan'ny zareo nitsapain'ny zareo tao izaho dia nataon'ny zareo nanao ekografia. Dia misy fanafody omeny zareo. Izay aretin'izay efa elaela. Dia nisy fotoana izy niverina io vao tapa-bolana angamba izay niverenany. Dia zandrinay no niteny taminao hoe misy ohatran'izao tadidy dia izy mihitsy ny tonga dia niteny hoe izany tadidiny izany dia nitaritiny nankatia. Sarobidy ho an'ny malagasy ny ainy ary manampirofo izany ity karavanina ity izay tome fiolona isan'andro. Raha ny antotanisa tao amin'ny boiboritany faharoa maly fotsiny. 7 sy 8 sy 3 arivo no nisitraka izany. 4 sy 8 sy arivo sy iray alina kosa ireo nahazo fanentanana miodidina ny herisetra mifototra amin'ny mahalasy sy ny mahavavy. Ny karavany medikala sarobidy ny haiko izay karakarai ny fikambanana fity tarihiny vadiny filohan'ny repoblika Ramatoa Mialy Rajoelina iarahana amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka, ny ministeran'ny mponina ary ny polisy pirenena sy ireo mpiraiombina antoka. Efa tokony isy matetika na farafahakely ny indro isataona ny hetsika karavany medikal araka ny antso nataony ny solombam-bahoaka IRD voafidy tao amin'ny boriboritany fahatelo. Raha ny tao amin'ity boriboritany ity efa manomboka ny maraimbe dia efa nisady ireo nilahatra hisitraka ireo tolotra ara-pahasalamana maimaim-poana. Fitsinjovana sy fanatanterahana amin'ny velorano fahatelo ny filohan'ny repoblika ihany koa ny hetsika dia mifahasalamana ho an'ny daholobe tsy anavahana sokajy taona andeha rahantsika ny fanampanazavana. Dia misaotra ny fitondram-pazakana ny ministeran'ny santé izany a, misaotra ihany koa ny président mivady indrindra ho an'ny association fity izay tarihan'ny madame la première dame. Tena ilain'ny vahoaka ny zavatra ohatr'izao raha hitanareo ny olona maro be milahatra amin'ilay stand rehetra. Tena misimisy iny ohatr'izao satria ilain'ny vahoaka ilay izy. Betsaka ny olona sahirana enina eto andrenivohitra ary eto boriboritany fahatelo a. Dia na tsy olona sahirana ary fa mahita an'ilay ezaka fotsiny hoe misy zavatra maimaim-poana mikarakara ny fitondram-panjakana.
tena zava-dehibe zany ho an'ny boriboritany fahatelo indrindra ho an'ny firenena ihany ko. Raha mijery ny stand tsirairay tsika dia misy ny fitiliana ho an'ny vehivavy, misy ny radio, misy ny complet rehetra zany izay tokony hitanao eny amin'ny tobim-pahasalama rehetra dia hitanao tety zany, ao koa ny pharmacie izay mame fanafody maimaimpona. Tena hoe zavatra hitsinjovana sy fanatanterahana ihany koa ity ilay ivelorany fahadimy ny fitondram-panjakana. Efa niresaka izay vehivavy izay hatrany isika, efa toy ndreo firenena maneran-tany dia anamarina ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy i Madagasikara. Afaka efatrandro ampiray feo amin'ireo otolona ho an'ny fitovian-jo ary ny ady ho an'ny zon'ny vehivavy malagasy. Fa inona avy tokoa moa izany ireo zo tokony hositrahany vehivavy ary manao hoana ny fampiarana sy ny fisitrahana azy eto amintsika eto Madagasikara? Amaly izany ao anatin'ity matoan-dady tsotratra ity Isa Sylvain. Valo martsa, andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy, antsoina ihany koa andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny vehivavy. Manamarika sy mampatsiahy ny fandresen'ny vehivavy tamin'ny fitakiana ny zony ary fanohizana ny tolona sy fampiroboroboana ny zony io andro io. Isan'ireo zony voalohany amin'izany ny fahaleovantena sy ny fizakantena, izany hoe vehivavy manana ny fiainany, vehivavy manana ny safidiny, afaka miasa sy miary, mandray anjara amin'ny toekarem-pirenena sy ny kitapom-bola ny tokantranony. Raha ho an'ny asa eo amin'ny tontolo ambanivohitra, manana zo andray fanapaha-kevitra tanteraka ny vehivavy amin'ny fiarinana. Ary tsy hoe vadina tantsaha intsony fa zony ny antsoina hoe vehivavy tantsaha. Ankoatr'izay, mananjony vehivavy hisitraka ny zo maha olom-pirenena, mandray anjara amin'ny fiainana politika ny firenena iray. Madagasikara izay manome ny vehivavy ny zom-pifidianana, ny zom-pirotsahakofidinina. Maro raha teo ireo vehivavy nolanim-bahoaka raha ny antenimiera-pirenena fotsiny ohatra, mifanahantsana tanteraka ny isan'ny vehivavy sy lehilahy anatin'ny biromaharitra. Ny solovam-bahoaka ny Madagasikara vehivavy izay miisa 80, izany hoe 80 500. Zony vehivavy manarak'izany ny miandraikitra asa-panjakana sy asa eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Hitantaratra voalohany amin'ny alalan'ireo ministra vehivavy miisa 10 ao anatin'ny mpikambana amin'ny governemanta amperinasa ankehitriny izany. Tsy latsa-danja ihany koa ny vehivavy voatendry amin'ireo asa eny anivon'ny vondrom-bahoaka paritra Itsinjara-Pahefana. Zony vehivavy fanampin'izay ny mandray anjara amin'ny fiarovam-pirenena sy ny fitandrona ny filaminam-bahoaka. Voajy soa tsara izany eto amintsika. Zo fototra isan'ny tsy azo atao ambanin-javatra ny fiarovana. Ankoatra ny fehezan-dalàna famaizana, manana ny lalàna miady amin'ny herisetra miatra amin'ny mahalahy sy ny mahavavy isika. Mameno ny fampanajana ny zo, manome antoka ho an'ny fampiroboroboana ara-piarahamonina ny vehivavy, ny fanalavirana ny herisetra na amin'ny endriny tohinina na toy ny ahoana. Ireny rehetrireny dia afaka ilazana fa misy ny ezaka ary efa hita fa miroborobo ny zon'ny vehivavy eto Madagasikara. Ny fanajana efa eo, ny fandraisana andraikitra amin'ny fitondram-panjakana efa hita taratra. Ny antsika olom-pirenena an-tsakanavaka manao ahoana? Tolo ny raisana ny miralenta sy ny fanajana ny zon'ny vehivavy ary ny andro ny valomartsa no firaisam-peo ny vehivavy maneran-tany. Ho amin'ity taona ity, eto amin'ny faritra Analamanga no ivo ny fankalazana ho an'ny Madagasikara, aneo ny firaisankina ny vehivavy malagasy. Anentana satria dia antoka ho an'ny fampandrosoana lovain-jafy ny firindram-piarahamonina ny fisian'izay. Ny vaovao mahakasika ny toetrandro kosa indray ary dia niverina indray ilay rivotoza Fredy nahazo hery sy nivadika ho tempête tropicale modéré araha ny fampitam-baovao avy amin'ny sampana mpamatatra ny toetrandro androany. Any amin'ny 5.7 kilometatra somary avaratra andrefan'ny Toliara no nisy azy ary mikisaka miatsinanina hatrany ny diany. Miverina ny filazana fampitandremana ho an'ny faritra misa enina araka ity vaovao ity hatrany Isa Sylvain no hitondra ny antsipiriam-baovao. Rehefa avy namakivaky an'i Zimbabwe sy Mozambika, sisan-drambo ny rivodoza Fredy sisa no tafaverina tao amin'ny ranomasimbe indiana ny fiatombohany ity herinandro ity. Ny anazo herindray nefa izany ary nitolakandro teo. Nivoaka tamin'ny fampitam-baovao ny fobeba mantatra ny toetry ny andro malagasy fa niverina ho rivodozy Fredy ary amin'ny hery tempête tropicale modéré. Tamin'ny fotoana nanondratana, any amin'ny 5.7 kilometatra andrefana somary avaratra andrefany Toliara no nisy azy. 50 kilometatra isanora ny rivotra entiny ary arahina tafiotra 40 kilometatra isanora.
Ma afaka 24 kilometatra isan'ora i Freddy ary ny fikisany miatsinanana somary atsimo atsinanana. Araka izany, mizotra manatona ny morotsiraka atsimo andrefan'i Madagasikara indray izy. Noho ny rivodoza Freddy, anorana matevina amin'ny tsitokotoko any Melaky, Menabe ary atsimo andrefana. Isy tandrifindrahona vitsy any atsimo atsinanana sy Taolagnaro. Andrahona ary mety arahin'orana manify indraindray etỳ afovoantany. Andrahona amin'ny ankapobeny ny any ankafa. Ho mafy ihany koa ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny ilany andrefana sy atsimo andrefana i Madagasikara. Manoloan'izany, nahazo filazana fampitandremana amin'ny loko mavo ny faritra Androy, Anosy, atsimo atsinanana ary Iorombe sy Melaky. Fampitandremana maitso ho ihany koa ho any Boeny noho ny Rotsakorana. Filazana loza amin'ny loko mena noho ny famafisan'ny rivotra ihany koa no azon'ireo faritra manelanelana ny Morondava sy Taolagnaro. Manentana araka izany fohibe famantarana ny toetr'andro ny mba anarain'ireo mponina mipetraka amin'ny toerana marefo sy mora tondraka ny toromariky ny manam-pahefana eny fotiny. Fa tsy mbola misy ahina ny lemaka Antananarivo na dia eo aza ny oram-ben'ny sesy andro maromaro izay hony eo anivon'ny Abiba nahitana fiakarana ohatra faingo ohatra 7 metatra ka hatramin'ny ohatra faingo 7.5 metatra kosa nefa ny renirano telo dia ikopa sisony ary mamba tao anatin'ny 24 ora ary ny fanazavana. Mbola hiakatra ihany koa izany ato anatin'ny 24 ora manaraka raha ny fampitam-baovao ny Abibahatrany. Tsy mbola izy kosa ny filazana loza manambana ho any Antananarivo raha ny fampitam-baovao izay vorainay androany Antoniana Martina Sinjara Randriantso. Aotra faingo 7 metatra ny avo ny renirano ny sisona eo amin'ny maridrefina ampitatafika. Nahitana fiakarana aotra faingo aotra 7 metatra ny rano tao anatin'ny 24 ora ary mbola hiakatra mandritry ny 24 ora manaraka izany raha ny fampitam-baovao ny avy eo anivon'ny Abiba tamin'ny 8 ora maraina. Ho an'ny renirano'ny kopa kosa, iray faingo 2.7 metatra ny ahavony eo amin'ny maridrefina Ambohimanambola. Niakatra aotra faingo 6.5 metatra ny rano tao anatin'ny 24 ora ary mbola hiakatra mandritry ny 24 ora manaraka. Aotra faingo 5.5 metatra kosa izany eo amin'ny maridrefina Nosizato, raha 2.3 ao amin'ny maridrefin'ny Bevomanga. Iray faingo 7.5 metatra kosa ny ahavony renirano'ny Mamba eo amin'ny maridrefina Ambohidro. Amin'ny ankapobeny, tsy mbola ahina ny momba ireo renirano telo ireo hatreto raha ny fanazavana ny tompona andraikitra avy eo anivon'ny Abiba. Tsy mbola misy araka izany ny filazana loza manambana. Raha jerena mantsy ho an'ny renirano'ny kopa manokana, 3.5 metatra ny refy filazana amin'ny loko mavo na loza manambana ho an'ny maridrefy ao Ambohimanambola. Efa nanala fasairana mponina ary nafana soroka ny tsy fisian'ny entana hatany an-tsena fitsinjovana Meloha ny famatsiana isapatra tamin'ny fandalovan'ny rivodoza teto amintsika amin'izao fiverenany andro ratsy izao nanome toromarika hatrany ny ekipan'ny ministry ny fampiroboroboan'ny indostria sy ny varotra ary ny fanjifana mba hitoizana sy anamafisina ny fanaraha-maso ny famatsiana isorohana mialoha ny mety ho fisian'ny fanararaotana. Judikael Randreniriana no hitondra izay vaovao izay. Ny faritra rehetra eto amin'ny nosy fa tsy hoe ireo faritra nalovan'ny rivotoza ihany no anaovana ezaka ankehitriny amin'ny famatsiana ireo entana ilain'ny mponina andavanandro toy ny vary sy ny siramamy na koa ny menaka. Ho an'Antananarivo, mitohy ny famatsiana sy fanaterany ministeran'ny varotra ny varitsinjo sy ny siramamy izay tonga mivantana eny amin'ireo tsena kely anivon'ny fokontany. Vary 8.3 tonna ny fantsinjaraina tamina tsena 8.5 manerana fokontany 2.0. Nanampy betsaka ireo mponina ary tena nanala fahasairanana indrindra nandritra sy taorian'ny fandalovan'ny rivodoza ny fahaiza mitsinjo Meloha nentina namatsiana ara-potoana ireo vary siramamy ireo. Raha ho an'ny Mananjary ohatra, na dia nitondra fahaisana noho ny rivodoza Freddy izay niditra tao aza, dia tsy manana olana amin'ny famatsiana vary ny mponina. Fokontany enina noho fahitana ny tsena mora amin'izao fotoana ao Mananjary dia ny fokontany Nandovo Sira, Anosin'Akoho, Ankadirano, Masondrano, Fangato ary Mahatsinjo. Mitotaly 5.5 tonna isaky ny fokontany ny varitsinjo efa napetraka Meloha ka amidy amin'ny vidiny 800,000 ny kilao izany ankehitriny. Ary amin'izao fiverenany andro ratsy izao dia entitra ministry ny fampiroboroboana ny indostria ny varotra ary fanjifana Edgar Razafindravay amin'ny toromarika nomen'ireo mpiara-miasa aminy mba hanaraha-maso ny vidin'entana isorohana ny mety ho fanararaotana amin'ny endriny samihafa toy ny fampakarana tsiaradrary na koa ny fanafenana entana. Ary tsy handefitra ny fampiarana ny lalàna ny ekipa ministeran'ny varotra. Nanamaritoerana ireo vidina entana ilay nandavanandro izany fifehezana ny famatsiana sy ny fanaraha-maso izany ary tsy mijanona ho eto andrenivohitra sy amin'ireo tanàn-dehibe irery ihany izany
Fa hatrany amin'ireo distrika lavitra toy ny an'ny Beroroa any amin'ny faritra atsimo andrefana dia 57 ariary ny kapoaka ny vary amin'izao fotoana. Efa ho any amin'ny faritra atsinanana isika amin'ity vaovao manaraka ity, jiro misa 17 no napetraka tamin'ny fokontany 4 tao tapitanan'ny Manoro. Faritra atsinanana tamin'ny lalina mirefy 5 kilometatra anatin'ny tetikasan'ny fitondram-panjakana azavony elakelan-trano. Ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana eo amin'ireo fokontany sy lalan-kely samihafa fa indrindra ihany koa ny fampisitrahana ny hazavana ho any rehetra araka ny velorano faharoan'ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina ny tanjona hoe ministry ny angovo sy ny akoranafo tonga tany an-toerana nanaritra izany. Zava-baovao ho an'ny mponin'ny Manoro ny hazavana ary efa ela ny tsinitsiny izany hoy izy ireo Antoniana Martina naterako to mafo. Ny rehetra avokoa ny poto rehetra teto Manoro nanomboka alina eny hatrany amin'ireo elakelan-trano mikaikaika ny mponina no ny tsy fandriam-pahalemana. Ady mahafinaritra ka, mahafinaritra be zao amin'ny aty faritra Tanambody ty. Mbola tsy misy raha tsy izao mihitsy dia tena misaotra lehibe mihitsy fa tena afa-po izay faly. Mety fa tsy ho izy tsony ny rehefa angalangalarana madinidinika ohatran'izany dia tena mahafinaritra e. Jiro miisa 15 teto no napetraka amina toerana amin'ireo 5 kilometatra ny totaliny eo amin'ny arabe ny Mahavam, Tanambaofaharoa, Antanantemoro, Antanamborizano, Ambalamangahazo, Andromanasy ary Ambalakininy. Ny tenanay moa dia hiraka. Hiraka manateraka ny velorano faharoa izany hoe mitondra ny angovo ho any daholo be. Efa misy tetikasa ho an'ny angovo amin'ny daholo be fa ao anatin'izany angovo izany koa ny mitondra fahazavana. Ka tsikaritrareo a fa nataontsika nasiana hazavana zany ty boulevard aty a fa tsy eto ihany fa nany elakelan-trano any koa zany hoe ataontsika ny boulevard fa ho asiana koa zany a reny lalapasika reny zany a mba hahafahatsika rehefa mody amin'ny alina na manao fety amin'ny alina mivoaka miresadresaka mba hahafahany vahoaka misitraka an'izany a satria tsy any an-tokantrano ery any a mila fahazavana amin'ny andro alina fa ny toerana rehetrarehetra izay a mety hahafahantsika misitraka azy. Tsy nisy ampolo taonany maro ny hazavana teto Manoro tany amin'ny repoblika faharoa natongavany Njiry voalohany teto ary ny fitondrana tarihany filoha Andry Rajoelina no nitondra izao hazavana ho an'ny daholobe izao. Atany fahakelo a dia mandeha mihizina foana zany lalana raina teto zao ankehitriny zao zany zay dia efa anitra zao zany vao mahita fahazavana dia fantatra. Nahatonga Jiro taminay taty voalohany a dia tamin'ny première république mbola ministre Rasoza deuxième république zao ndraika zany fitondrana mankatiane Andry Rajoelina mitovy tamin'ny rasiraka. Velom-panantenanina ary mahatoky ny vahoakany Manoro fa hienany tsy fandriam-pahalemana mpiseho amin'ny alina indrindra amin'ireo elakelan-trano noho izao tetika saha izao. Ny distrikan'ny Manoro anatin'ny faritra atsinanana no faharoa nisitraka ny tetikasa azavao ny elakelan-trano taorian'ny boriboritany faharoa teto Antananarivo. Ho an'ny Mahajanga kosa isika amin'ity vaovao manaraka ity, voafaritra fafonja faharoa ahitana voafonja betsaka indrindra aoriany ny fonjabena Tamimora amin'izao fotoana izao ny fonja Marofoto ao Mahajanga ao. Tafahoatra avo telo eny ny olona tokony ho zakany vonjio rehefa manodidina ny 800 sy arivo ny voafonjao ankehitriny. Anitra ihany koa nefa ny fototravitrasa sy ireo fitaovana misy ao an-toerana raha ny fitaraina amin'ny mpandraran'ny fonjany Marofoto any Mahajanga ka isany mampanano sarotra ny asan'izy ireo izany. Nandritra ny fidinana ifotony natao ministra ny fitsarana tany an-toerana namoahana ireo voafonja sy ny mpandraran'ny fonja ao Marofoto io olana setrain'izy ireo io Antoniana Martina sy Njara Randrentso. Raha ny fonja nantany mora foana no voaresaka hatramin'izay noho ny fahafenoan'ny fonja milahatra aoriany amin'izao fotoana ny fonja ny Marofoto teto Mahajanga mahatratra 500 sy 700 sy arivo ankehitriny voafonja mamita sazeto ary ampahany betsaka amin'ireo no tsy mbola voatsara akory. Mijaly izahay ho ireo voafonja eto raha nitaraina amin'ny olan'ny fahafenoan'ny fonja io. Mangataka izay tompo voalohany indrindra ny rano no atony fahasalamana iainany voafonja. Faharoa manaraka an'izay tena efa teritery ihany nisan'ny sambra vantilatera
tsy ampy. Le fatoriana zany tena miatiere, terbe zay. Ny olona miditra tsy arakaraka le olona mivoaka ndraiky miditra zany le tsy mivalasa mihitsy zany le le fidiran'olona ndraiky fiboahan'olona aminay ato. Efa antitra ihany koa ny fodravitra asa eto amin'ny fonjany marofoto. Nasian'ireo mpandraharaha ny fonja tsindrim-peo manokana ny lafiny ara-pitaovana. Misy mahamenatra izy io ndraindray, dia zay zany mba tehiteny mba hamafisina koa fitaovana ohatran'izay eto amin'ny fonjabe indrindra fa fonjabe ohatran'izao zany mba maniry zay mba hanampiana fitaovam-piadiana zany. Nitondra ny teny fankahirezana ho andreo voafonjy, nanazava momba ny fanalefahan-tsazy sy ny zon'izy ireo ary indrindra ny ainy ny olana sedrain'ireo voafonja sy ireo mpandraharaha ny fonja eto Marofoto Mahajanga io ny minisitry ny fitsarana nandritra ny fidinany fotony ataony tany an-toerana. Tsy maintsy ataony ezaka rehetra hitondrana vaaolana ny amin'izany hoy izy. Jerena zany mahakasika an'izay hoe materiala informatika, ny tsy fampiana rano, ny fahatranainy fiara. Zany zany a dia vokatry n'izao fitsiriana ty toerana izao ny ahitana an'izany zavatra rehetrarehetra zany. Ahitana hoe inona ny olana mahazo ny aty fotony aty hitady vaaolana amin'izay zava-misy rehetra ka fantatrareo tsara fa ny fonja dia rafitra ao anatin'ny fitsarana. Ministera fitsarana mihitsy a miahazy a mijery ny hoe inona ny tokony anatsarana ny tontolon'izy ireo tsy ny voafonja ihany a fa ireo mpandraharaha nyfonja ihany koa. Fanamby napetraky ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministera ny fitsarana ny anafainganana ny raharaham-pitsarana sy ny fanenana ny isan'ireo voafonjy izay tsy mbola voatsara araka ny nomafisin'ny ministra hatrany. Ny vaovao ny tontolo ianana kosa indray raha dia nanatanteraka fampilekaso teny amin'ny fokontany akidonana Ambatombiravavy faritra Itasy ny fianakaviam-beny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka Omaly. Zanakazo miisa iray alina moa novolena tamin'izany tanjona ny fandrakofana ala an'i Madagasikara izay voafaritra anaty filirano fahafolo. Eo ministry ny fahasalamam-bahoaka ny profesora Andriamanantany Izely Arivelo izay nitarika ireo mpiasa ny fahasalamana nanatanteraka ny fambolen-kazo. Rado Ramanjatovo no tany antoerina nanangona ny vaovao. Efa hatramin'izay no nametraka ny mahazava-dehibe ny tontolo iainana ny ministera fahasalamam-bahoaka hoy ny ministra Omaly. Porofon'izany ny fisiny sampandrara manokana misahana ny tontolo iainana eo anivon'ny ministera. Isan-taona no manatanteraka hetsika fambolen-kazo toy izao ny olivin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Teto amin'ny fokontany akidonana kaominina Ambatombiravavy faritra Itasy no nanatanterahana izay fambolen-kazo ny fianakavim-ben'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka izay Omaly. Zanakazo misy iray alina no novolena teto. Ny ahitana ny mahazava-dehibe an'io zavatra anankiray io any dia rehefa hitanao anatin'ny organigramma ny servisy na direction anankiray izay sahana manokana momba an'izany domaine anankiray zany dia zava-dehibe izay tsika atao anivo ministera mahafantatra fa misy ny service ny centre environnement izay rattaché any amin'ny DPS any zay karakara an'izay environnement na tontolo ianan'izay fanindran-dalana amin'ny politique générale de l'état kelivelon'ny rano fahafolo milaza an'izay hoe Madagasikara rakotra ala izay. Tsy voazao tsika nanao asa fambolen-kazo fahatramin'izay tsika efa nanao an'izay foana. Ny zava-dehibe anankiray dia tokony anana an'izay toetsain'izay koa tsika hoe mahaiza manana. Rehefa tsy manana ianao zany voatoy loza raha dia vanitra fa tsisy azo trony eto anatiny eo. Fa rehefa manana an'izay tsika hoe misy hazo ao anatiny eo a dia be dia be ny zavatra izay ilana ny hazo io a dia aleo ilay olona ny raha ntsika mifampitaiza amin'izany ary manana anjara ao anatin'izany sy nyteny environnement hoe taizan'ny olona tsy hoe fahasalamana fotsiny fa tena le fana ohatrantsika milaza ny olo eo kolokolo fahasalamana ao tokony fanentanana ataontsika ao anatin'izany fiarovana ny tontolo ianan'izany dia mino fanatontsika tonga maro amin'izao fotoana izao a dia isan'izay resy lahatra amin'izay. Iaray asa amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka anara-maso ireo zanakazo novolena teto ny kaominina Ambatombiravavy. Fa tsy efa misaraka ny rano ny tontolo iainana ary ny zava-maniry eo aminy maharitra ny tahirin-drano raha rakotra alina ny manodidina. Ny azo mantso no miantoka ny fitsihany rano ambanin'ny tany ka mahabetsaka ny tahirin-drano. Antoka iray ahatongavana miaro ny tahirin-drano araka izany ny fambolen-kazo ka ho an'ny ministeran'ny rano ny fanadiovana sy ny fidiovana tao Amparimena kaominina Fionina Kazobe no nanaovana ny fambolen-kazo Omaly. Miaro volatsiverana. Loharany dimy eto Amparimena fokontany Andriatsibiby no mamatsy rano ireo tanàna anatin'ny kaominina Fionana Ankazobe. Noho ny olana ara-tontolo iainana misy izay mitondra sakana ho an'ny sahandriaka eto anefa dia tsy mahampy ny filan'ny mponina ireo tahirin-drano ireo. Ia, ity toerana ity Amparimena no akana ny rano izay mamatsy ny tanàna Fionana.
misy loharano anakidimy zany izy io. De ireo loharano dimy ireo a atambatra amin'ny reservoir iray a izay ampiakarina ary ambony ary dia izay no mamatsy ny tanàna ny fionana. Izy io nefany a noho ny tsy fahatomombana ny toerana moa dia mbola tsy ampy ny famatsiana satria ireo loharano dimy ireo mbola tsy maharaka ny tanàna ny fionana. Eo koa moa ilay tsy voary tsara ilay toerana izay nisy a dia mety misy ny fahatotorana dia tsy mipoitra tsara ilay loharano. Dia lasa hoe isaky ny telo andro izay zany vao mahazo rano no ny vahoaka eo amin'ny kominy fionana. Dia mankasitraka hatrany izay a noho ny fanampiana tamin'izay fambolekazo izay mba hiarofana ity sahandriky ity a satria tena zava-dehibe tena saropady tokoa ity toerana ity a miankina amin'ity toerana ity ny fahazahoana rano ho an'ny tanàna fionana. Singa telo tsy afa-misaraka ny rano, ny tany ary ny hazo ka antony mazava-dehibe ny hetsika fambolekazo izay sady fiarovana ny tontolo iainana no fiarovana ireo sahandriaka ihany koa. Ny tanjona ny velorano faharoa ny andriamatoa filohan'ny repoblikan'i Madagasikara Andry Rajoelina rano a ho an'ny rehetra dia misy fiarovana sy hetsika tokony atao a aty ambonina ataontsika hoe anamon a dia ny fiarovana ny tahirin-drano zany ary ny rano a ny tany a ny hazo a dia tokotelo mamasanandro tsy ny fampisaraka amin'izany. Safidiana manokany ity toerana eto a parimena eto amin'ny fionana distrika an'Ankazo be zao a satria mahafeno an'izay fepetra izay ahafahana mampita ny hafatra zany hoe ny fiarovana ny sahandriky. Fiarovana ny sahandriky amin'ny alalan'ny fambolekazo a ny isan'ny hetsika kely kanefa manova zavatra be a amin'ny fitehirizana ny tahirin-drano sy ahafahana miatrika ny fivoavan'ny toetrandro zany. Ny azo volena eto amparimena arak'izany dia afaka hiaro ity toerana fisotomana rano ity araka ny fenitra ara-teknika ny fananganana foto-drafitr'asa famatsiana rano fisotro madio. 2 hektara ny velaratany novolen'ny fianakavimben'ny ministeran'ny rano fanadiovana sy vidiovana azo teto omaly ka zanak'azo misa 2 arivo no natsatoka nandritra izany. Isy hatrany ny fanaraha-maso ireo azo voavolo ireo raha ny fanazavana. Ny vaovao ny fanatanjahantena kosa indray dia club zandra nefa mamiratra sahady eo amin'ny vokatra ho an'ny fanana federaly amin'ny taranja basketball ny sport academics club eny ambomanarina eny. Atao anatin'ny 2 taona ny foronany kloba moa efa nahazo amboara 7 sady izy ireo tamin'ny 2 taona 2 dia ny 8 sy ny 14 zazalahy sy zazavavy ndeha rahantsika ny fanadidiana hoentiny Anjara Rajaonarivo sy Rado Ramanjatovo. Sport Academics Club dia kluba kely iray vao niforona tao anatin'ny 2 taona izay eto Ambohimanarina ho an'ny taranja basketball. Kluba miainga amin'ny famolavolana ireo tany ketsa ny taranja basketball ny Sport Academics Club. Sokajy zazavavy latsaky ny 20 taona no niaingana fa tao anatin'ny 2 taona 2 dia nihitatra tamin'ny sokajy 14 avy eo. Maro sady ny anaram-boninahitra azo teo amin'ity 2 taona 2 ity nandraisana anjara ho an'ny fifaninanana federaly. Ny 2 taona 2 kosa dia azo lazaina tena tsara ary tena tsara mivoka satria ny sokajy rehetrarehetra tatao amin'ny club academics dia nahazo kopy avokoa izany hoe ny sokajy disfia ny sokajy disfia championna teto Analamanga tamin'ny ligue en fete dia ny sokajy 12 garçon vice championna tamin'ny ligue en fete dia ny 12 fille ihany koa championna tamin'ny FIBA 33 izay natao tamin'ny 8 mars dia ny 14 fille vice championna tamin'ny sectionna Antananarivo renivohitra dia ny 14 fille ihany koa dia vice championna tamin'ny sectionna Antananarivo renivohitra dia fahatelo a tamin'ny fifaninanana manerana Madagasikara zany. Izany hoe raha azo raha fitinina zany ny vokatra azonay tamin'ny taona lasa teo a 2022 a dia teo amin'ny kopy anaky 7 teo no miditra tamin'ny club academics izay sorako manokana ho an'ny ray aman-dreny indrindra na dia fa ny ankizy a nanao an'ny taranja baskety. Ny ezaky ny mpitantana ny kluba sy ny ray aman-dreny aloha treto no tena fampiodinana ny club academics. Izy ireo anefa izay mikendry vokatra tsara noho ny efa vita teo aloha amin'ny taom-pilalaovana manaraka. Ny zavatra mbola
uezana ary ararotika eto sady a ny eo amin'ny resaka materiel angamba zay no somary mbola somary sahirahirana satria ny kleba koa vao manomboka dia izay no angatahana fanampiana aminareo a lehibe eto amin'ny firenena mangataka tolontanana izahay mba mahazo sponsorina isaka larobia après-midia sy ny asabotsy maraina no anaovana ny fanazaran-tena. Tamin'ity fotoana androany ny fampirariana soa teo amin'ny ankizy mpilalao sy ny ray aman-dreny ity dia nisy ny fanomezana mari-pakasitrahana ireo mpilalao mendrika nitondra avo ny anaran'ny kluba ka nazahoana ireo vokatra ireo. Ho an'ity kluba ity kosa nefa dia tsy afa-misaraka amin'ny taranja basketball amin'ny fianarana ho an'ireto ankizy ireto. Izany no mamparisika ny ray aman-dreny mandefa ny zanany milalao anatin'ny kluba tahaka izao. Sady mahay basikety no mahay fianarana ilay ankizy a, manampy anazy amin'ny fivoarany sainy ny fivelarany amin'ilay fanatanjahantena. Ao anatin'ny vatana tomady no misy ny saina matsilo, dia izay nandrinina anisany nandrisika anay napiditra n'izy telo lahy ato amin'ny akademiks. Tena voaporofo izany satria hatramin'ny idiran'ny zaza hatramin'ny andohan'ny kluba atreto tsy mbola nihoatra ny diplôme ny ankizy ao anatin'ny fianarana ny rang zay, fa ny moyenne tsy mbola nisy ireo zanak'ireo a latsaky ny moyenne, tsy mbola nyraty ireo zanak'ireo ao anatin'ny classe d'examen. Dia nanamora anay mitaizana azy a ny fahasalamana azony ao anatin'le fanaovana basikety. Efa mivelatra amin'ny sokajy taona maro ankehitriny ity kluba vao roa taona ny orenana ity, manomboka amin'ny sokajy latsaky ny folo taona ary misy hatrany amin'ny sokajy latsaky ny valo ambin'ny folo taona amin'izao fotoana izao. Ahitana sokajy zazalahy sy zazavavy ny sport academics club eto Ambohimanarina ity. Ankasitrahana isika rehetra naraka ny fampahalalam-baovaoka hatramin'ny farany asatonoana kosa ny vaovaoparitra aoriany izao vaovao izao ny tenako mametraka ny veloma indray tompoklasy tompofavy. Ezaka mafy mbola miandry ny governora vaovao ny faritra Amoromany Ramatofo Mendraza Andrew Elisette ny fanarenana ara-toekarena sy ny sosialy ary ny fandriam-pahalemana ato amin'ny faritra Amoromany anisany atao laharam-pahamehana ireo rehetra ireo fa indrindra ny ady tao amin'ny kolokoly ho izy nandritra ny lanonam-pamindram-pahefana izay nitotosaina ateto ambositra ny azoma fa telo ny volana febroary lasa teo. Akana ombony tamin'ny fampianan'ny vahoaka fa indrindra ny tanany fahefamividy dia akana tahaka izany ihany koa toekarena ka ho tonga amin'izany anefa dia mila ny fiaraha-miasa amin'ny sehatra maro eto amin'ny faritra. Dia anisany ataontsika ezaka araka izany a ny ady a amin'ny kolokoly jererantsika miaraka ny fandriam-pahalemana, eo ihany koa ny fiahiana ara-tsosialy, ao ihany koa ny fampivoarana ny tanora, indrindra indrindra ny fampivoarana ny vehivavy, eo ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra. Ny apetraka antsika ho laharam-pahamehana ny fahaiza-mitantana sy ny fangaraharana. Fotoana handrefesana ny fanatanterahana ny velorano ity taona telo amby roapolo sy roa arivo ity hoy Ramatoa Kristina Razanamasoa afilohan'ny anteny miaram-pirenena ka asa andrasana amin'ny Ramatoa governora ny fanatevenana ireo velorano efa vita ary tsy tokony atao hisy ny tombosiala amin'ny distrika efatra mandrafitra ny faritra Amoromany. Zava-dehibe ny ho atrehintsika amin'ity taona 2023 ity handrefena ny fanatanterahana izay vina rehetra napetraka andry matofoko eo anao Ramatoa governeur agnampy hanatevina ny fanatokosana ny velorano andry matoa filohan'ny repoblika. Fa ny zavatra angatahana dia ny mba hitovian'ny faritra efatra hitovilanja izany. Naneho fahavononana hanoana ny asa fampandrosoana ataon'ny governora itimo ireo mpandraharaha zanaky ny faritra Amoromany. Izay mpandraharaha dia misokatra amin'ny fanampiana amin'ny fanohanana azy satria hita fa tena tia fampandrosoana izy.
zay misotra betsaka amin'ny président zay fanolorana zay gouverneur zay fa io no tena gouverneur afaka miara-miasa indrindra amin'ny olonao atao anatin'ny distrika ny fandriana. Ny fotoana iray nany ho any zanaky ny faritra Amoromany afaizakina ary sy afiombonana moa ity afamindram-pitantanana sy afahefana ity ka hita teto avokoa ireo akolafokely samihafa na ara-politika na finonina na sy ireo fitiambanana ary ireo sampandara samihafa na miakina na tsy miakina miasa ato amin'ny faritra Amoromany izay samy mangetaheta fandrosoana na sy fiara-miasa ho fampandrosoana ny faritra. Afatry Ramatoa filohan'ny antenimiera-pirenena Rasana Masoa Kristina ny isihan'ny afaizakina hatrany fa tsy ho tratra ny afandikana vilana na sy ny famehany fiandronana na ny afampisarambazana ara-politika. Ny famehany fiandronana, ny fandikana vilana, ny teny atao na kabary atao satria ny kabary andrahona raha misy lanjany aby laky ny hoe misy poaby debe zay fa dio ny manao réaction asao indrindra raha itsika mpanao politika fa sao sagnatiako fahavalogno firaisakina atsika tokana ny atsika nylalana isorana dia ny firaisakina ary ny fitiavana no lehibe indrindra. Araka ny fifanarahana eo amin'ny akademy miaramilantsirabe sy ny sekoly ambony tsy miankina iskam dia nandratony fifanana fototra ramiaramila ireo mpianatra avy amin'ity sekoly ity teto amin'ny akmilantsirabe nandritry ny 10 anisan'ny hitana andraikitra ambony eto amin'ny firenena reto mpianatra ireto ka rary ny raomena izay fifanana izay. Ireo ankizy ireo a dia futur cadre de la nation rahapitso dia ampianarina ny atao hoe exercice de l'autorité ireo ankizy ireo zany satria olona hitondra olona koa ndray andro any dia izany zavatra izany zany a no nampianarina an'ireo teto a. Tena tanjona zany dia mba aizany mitantana olona anana ny fifehezatena fa indrindraindrindra fiiavana anompo ny tanindrazan'ny firosirenena mba tsy ho tafalatsaka ny amin'ny fitiavatena sanatrian'izany na fitiavana vola fotsiny fa tena mba hanompo koa ny tanindrazana sy ny hafa mba hahatonga ny firenena androso. Taranja efatra no nofanany reto mpianatra ireto izay hampiariny any amin'ny toeram-piasana rahatra izay ka niavaka tamin'izany no fampifanana ny toetsaina amin'ny fibakiona. Izay no tena hitako aloha raha za manokana hoe nanamarika indrindra satria any anatin'ny orinasa dia io no anisan'ny hitanay fa manahirana indrindra dia tao anatin'izay dia namolavola ny teknika rehetra sy ny fahaiza-manao rehetra fahanay miatrika an'izany any amin'ny sehatra tsy miakina. 50 mianadà avy amin'ny sampam-pifanana efatra moa ireto mpianatry ny isikam mananaraka ny fiofanana teto amin'ny akademy miaramila ireto izay notolorana ny fanoko sy ny maripahavitam-piofanana ny zoma teo. Hiditra tsy ela ihany koa ny andehan'ny faharoa amin'ity taona ity izay avy amin'ny sampam-piofanana telo manaraka. Misy taratra matoa ampitahiry ny tomboka sempanjakana ny fitidihan'ny tanànam-boninkazo nanomboka ny zoma teo ny fidinana ifotony fijerena ny zava-misy iainan'ireo voafonja ao amin'ny fonja fanarenana marofoto Mahajanga. Misy araiky amin'ny 6700 sy arivo izy ireo no ato amin'izao fotoana izao, ny 500 amin'ireo no vehivavy. Ny eno mivantana ny fitarainan'ireo voafonja izy teto ary nandroso sosikevitra avy hatrany namahana ny olana. Fanokafana ny fitaom-pitsarana 23 sy 8 ny tena natongavany teto Mahajanga niaraka tamin'ireo delegasiona notarihany maly izay nitanteraina teto amin'ny fitsarana ambony Mahajanga ny fitaom-pitsarana manetriketrika nanamariana izany. Fotoana izay nanaovana tatitra ampahabe maso sy tombana ny asa vita nandritra ny taona 20 sy 8 ary nametrahana vina ho an'ny taona 30 sy 8. Samy nanao tatitra ny asa vita ny teto ny isana ambaratongany, ny fitsarana ambaratonga voalohany, ny avy eo anivon'ny paka, ny fitsarana misahana ny ady atao amin'ny fanjakana ary teo ihany koa ny fitsarana arabola. Namarana Andriamatoa minisitra ny diany teto antoerana ny fanolorana fampitaovana vitsivitsy ny fonja fanarenana marofo teto Mahajanga izay nanomezany ireto ventilateur ireto. Teo koa ny fifampirarana mivantana tamin'ny orinasa Jirama ka nahazahoana ity simbendrano ahafana manampitosika ny rano izay ampiasaina eto anivon'ny fonja. Ho toy ny fitsidiana
fifanampilozan-kevitra omaly moa dia araka ny fitarainandreo tompon'andraikitra eto anivon'ny fonjan'ny Marofoto dia isan'ny fanatanterahana an'izany a dia misy fanolorana an'izao ventilatera zao zany satria fantatsika fa mahajanga dia isan'ny toerana izay mafana dia mafana tokoa dia mba isan'izay zavatra afaka nytanterahana avy an-trano zany a ny fanolorana nyreto ventilatera reto a mba ho fanamorana ny fiainandreo voafonja eto Marofoto. Eo ihany koa fiaraha-miasa niaraka tamin'ny JIRAMA sy ny ministera ny angovo sy ny amporanafo ary ny pompier zany a fanomezana n'io siterna io a satria anisan'ny fitarainan'zareo ny hoe tsy fahampiny rano a isan'ny ilain'zareo koa ny rano aty amin'ny tany mafana tahaka izao a dia izay a no nanolorana an'io siterna io mba hanamorana koa ny fiainan'ireo voafonja sy ny mpiandraikitra eto anatrehan'ny fonja. Tetsankilany ny eno manokana ihany koa ireo mpandrarano fonja ny ministra tompon'andraikitra teto manoloana ireo olana sedrain'izy ireo eto an-toerana. I Ramatoa ministra moa teto izay nampanantena fa hijerakaiky izay vahaolana ahafahana mamay izany.